Fa havetsy malaka amintsika dia hoetsy amin'ny ANS Piflo satria dia misy ihany koa ny lalao izay karakarain'ny fikambananireo mpitanora mitaiza ao anatin'izany taranja baolina lavalava izany izay tarihan'ny Andriamatoa Naina Rakotondrafara. Nambarany ary fa dia namitoy aza ny sakatsakana eo amin'ny fanatanterahana izany fankalazana ny fahafolo taona izany dia miroso hatrany izy ireo amin'ny fikarakarana any tanora. Androany aloha dia mahafinaritra satria na teo ary ny sakasakana zay atao amin'ny federation dia mbola misaotra ministera zay indrindra fa ministre transport zay manokatra ny terrain isan-kerinandro manapatonga ny volana desambra ilalaovana eto zany ary akitriny moa dia ataonay ny lalaofa maranana erahana amin'ny likina nalamanga zay atao malakamo fa ny daty moa zany mbola jerevana ka di isorana daholo zany mpanohana rehetsarehetsa koa amin'ny lafin-javatra rehetsarehetra satria raha tsy misy ny mpanohana tsy hotanteraka izao lalao izao. Fa eto izay dia tipihanay manokana aloha ny sakasakana izay ataon'ny federation oka izay no fanambaniana ny tontolo indrindrimpi indrindra avy ety amin'ny faritra iva ary raha misy ny zavatra tiana korotanina dia tokony ezaka no andamina ianao raha ianao ray aman-dreny foana no anakorotana hoe ajanao ny baolina ria ajanao ny baolina ria dia ho simba mio simba ihany ty tontolo indrindrimpi tia dia ho aizany afaran'ireo ankizy majinika izay tazainay ity ireo. Fa raha resaka tombontrony tetavinao amin'ny etavin'ny filohan'ny federation a dia tokony andraiky manokana any nitadiny tombontroany a fa tsy hanakanakana ny zavatra ataon'ny ankizy tia fa matezitra ny ankizy ary mahatonga ny ankizy iverina indray itondra-panderolina raha mbola mitohy ilay fanakanana.